miara-batsika rehetrarehetra indray a tonga amin'izao fotoana izao a mety efa misy mahafantatra Priscilla ny anarako ho an'izay mbola tsy mahalala faly be indray androany zara kely amintsika indray a ny zavatra nampianarin'ny fanamasina nandritra ny fotoana mety hoe lavalava fohifohy izay anisan'ny tena manavesatra nahato anaty kokoa tamin'ity taona ny hoe zara amintsika hoe ohatry ny ahoana natao hoe sitrapon'Andriamanitra dia ohatry ny ahoana natao hoe tsy sitrapon'Andriamanitra mety tsy betsaka amintsika na mety tsy vitsy amintsika koa ny hoe rehefa misy zavatra mitranga amin'ny fiainana dia hoe izay ny sitrapon'Andriamanitra izaho aloha efa betsaka ny namako rehefa miresaka izay na ohatry ny hoe misy olona maty na misy olona marary na misy olona mandalo fitsapana na misy olona lavo koa raha ohatry ny hoe tratra ny fakapanahy dia misy miteny hoe ka mety izay ny sitrapon'Andriamanitra matoa izy ny tranga tsy haiko ianao hoe ohatry ny ahoana ny zavatra ny anatinao ianao ve mino an'izany hoe ny zavatra rehetra izay mitranga dia sitrapon'Andriamanitra foana izany efa tonga eto hiteny hoe nandritra ny fotoana ela za koa nisy fotoana nieritreritra an'izay fa rehefa tena nandinika ny ten'Andriamanitra sy rehefa nampianarin'Andriamanitra dia ny zavatra nianarako dia hoe tsy izay rehetra mitranga dia sitrapon'Andriamanitra matoko ny ten'Andriamanitra miteny hoe manoatra noho ny mpandresy dia misy fotoantsika mandalo ady fa mila miady izany dia mandresy rehefa avy eo anisan'ny tena hoe nanamarika na be ohatra hoe misy olona akaiky anao ohatra hoe maty ohatra ny raiko tamin'ny fahafatesany raiko dia izay foana no tenen'ny olona hoe izay ny sitrapon'Andriamanitra fa mila ekena ilay izy nefa ny za androany mahita hoe raha nisy zavatra na nisy fahatakarana nananako tamin'ireny fotoana ireny dia mety tsy izay ny zavatra nitranga be dia be amintsika no mieritreritra hoe izay mitranga eo zany dia sitrapon'Andriamanitra ny zava-doza nefa ao anatin'ny fieritreretana an'izay dia mieritreritsika hoe tsy mila mivavaka zany tsy mila miezaka zany satria izay mitranga eo dia sitrapon'Andriamanitra tsy mila mianatra zany satria na tsy afaka examen dia efa izay ny sitrapon'Andriamanitra tsy mila misakafo tsara tsy mila mikarakara ny tenako satria na marary na maty dia izay ny sitrapon'Andriamanitra fa izany efa nety te hiteny aminao hoe ny sitrapon'Andriamanitra dia ianao velona sitrapon'Andriamanitra dia ianao hanana fiainana be dia be ny sitrapon'Andriamanitra dia ianao salama ny sitrapon'Andriamanitra dia anataranaka ianao ny sitrapon'Andriamanitra dia ho velona ianao dia te hiteny androany hoe ny sitrapon'Andriamanitra aminao dia fiadanana fa tsy loza satria izay ny planiny raha ny teny tamin'ny mpianatr'Andriamanitra raha ny teny tamin'ireo mpaminany Andriamanitra dia naneo an'izany izy tamin'ny olona be dia be za mino hoe tsy hoe ho avahany manokana ianao fa mitovy amin'ny tondrany andreny koa ny tondrany ianao fa ny fomba ianarantsika ny sitrapon'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny Baiboly izay ny antony maheto antsika izay mahatonga antsika hoe mila ianarantsika ny ten'Andriamanitra izay mahatonga antsika hoe mila mivavaka tsika ho ana zavatra anankiray nandritra ny fotoana maro ozy ato hoe misy fotoana avelako mitranga fotsiny zavatra sasany hoe allo zao fa izay sitrapon'Andriamanitra hoe dia tanteraka rehefa tanteraka dia sitrapon'Andriamanitra fa rehefa tsy tanteraka dia tsy sitrapon'Andriamanitra tsy haiko raha tadidinao ao anatiny ny testamenta taloha misy miteny hoe tsy sitrapon'Andriamanitra ny hafatesany ratsy fanahy dia tena marina izany misy fotoana izany misy zavatra mitranga fa tsy sitrapon'Andriamanitra ianao ve efa nahita olona hoe eritreretintsika hoe ratsy fanahy nefa maty mety efa nahita ianao fa nefany misy zavatra ohatran'izany tsy sitrapon'Andriamanitra raha ohatra koa ka hoe nizara zao Jesosy Kristy tamin'ny Nikodemosy hoe fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra zao tontolo izao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay izay zany ny sitrapon'Andriamanitra hoe mba hanana fiainana mandrakizay izay manaiky an'i Jesosy Kristy dia fanontaniana petraka hoe manaiky an'i Jesosy Kristy ve ny olona rehetrarehetra mety mahitsitsika hoe misy olona tsy manaiky anazy fa nefa n'izay manaiky anazy ny hoe mba tsy ho very nefa tsy sitrak'Andriamanitra ny haveriny rehetra nefa misy fotoana mbola mitranga izany dia tsy izay mitranga zany ny sitrapon'Andriamanitra fa ny sitrapon'Andriamanitra dia izay ao anatin'ny fony ny sitrapon'Andriamanitra dia izay ao anatin'ny sainy ary ny sitrapon'Andriamanitra dia izay efa niteneny ao anatin'ny teniny dia tianasanao androany mety ao anatin'izay karazan'olona izay ianao ohatra nataloha hoe izay mitranga eo dia sitrapon'Andriamanitra fa ny sitrapon'Andriamanitra dia katsahana dia misy fotoana ny sitrapon'Andriamanitra rehefa fantatritsika izao ny sitrapony ka mety ny mifanohatra amin'izay no mitranga dia mila miady zany tsika ho an'ilay sitrapon'Andriamanitra miady amin'ny alalan'ny vavaka miady amin'ny alalan'ny tsy fanekena an'ilay
ataontsika hoe situation na tranga misy zay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra azontsika ataony tsy manaiky an'izany. Anisan'ny nanamarika anahy koa nisy tantaran'olona anankiray izay maty ny zanany fa izy tena tsy nanaiky mihitsy fa nivavaka izy dia velona ny zanany avy eo dia mety hitentsika mety rehefa maty ilay olona dia mitentsika hoe izao ny sitrapon'Andriamanitra fa rehefa mivavaka izy dia velona satria Andriamanitra no namelona an'ilay zaza. Dia ohatran'izay ny sitrapon'Andriamanitra raha ohatra ka fantatritsika hoe izay ny sitrapon'Andriamanitra dia azontsika atao no mitolona ao amin'ny tontolo ara-panahy, azontsika atao no mivavaka ho an'iny zavatra anankiray iny hoe izao ny sitrapon'Andriamanitra dia hiady aho an'ity sitrapon'Andriamanitra ity. Dia azontsika atao tsara ny mikatsaka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika dia ahoana ary ny ahafantarana an'izany dia ny manakaiky an'Andriamanitra. Misy teny anankiray tiako hampahirezana antsika tsirairay avy sy tiako hitarihana antsika izay hitantsika mety efa fantatritsika izy ity amin'ny Romana 12:2. Teo alohany io izy ny teny hoe atolorany ny tenanareo izy ho fanatitra velona sy masina fa rehefa manolotra ny tenantsika dia ozy izy hoe ary aza manao ny fanaony izao tontolo izao, aza manaraka ny fanaony izao tontolo izao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra. Dia rehefa fantarina sitrapon'Andriamanitra dia tsara ozy izy sitrapon'Andriamanitra izay tsara sady ankasitrahana no marina. Dia nivavaka ko anao hoe fantarina sitrapon'Andriamanitra ozy izy hoe rehefa miova ny fanavaozana ny saintsika dia afaka mamantatra hoe hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra. Sitrapon'Andriamanitra zany fantarina fa tsy hoe izay mitranga. Sitrapon'Andriamanitra zany izay tsara sy ankasitrahana no marina fa tsy hoe izay mitranga. Dia izay teny izay no avelako anao ny fiadanan'i Jesosy aminareo tsirairay avy dia mino aho hoe ho mpikatsaka ny sitrapon'Andriamanitra ianao ary ho mpiady hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Samita iny tompoko.